Mahatoky fa hiova an-tanananay, hiova ho an-tanananay manova handray an'ity androany. Ady lava ny lavarandrana. Ny tanora dia mangetaheta mihitsy eto. Tanora aman'alina mihitsy tena amina tena amin'arivo aman'alina mihitsy tena. Manao ahoana tompoko? Salama. Tompony mba ty, tompony mba ty. Ny mponina teny Andotapenaka voalohany sy Andotapenaka faharoa ary Andotapenaka fahatelo no nandray ny kandida Rina Randriamasinoro. Niaraka taminy nandritra ny fotoana ny solombavambahoaka izay lany tamin'ny anaran'ny antoko Tiako i Madagasikara tao amin'ny boriborintany voalohany ny Maître Hanitra Razafimanantsoa. Misokatra amin'ny rehetra ny kandida Rina Randriamasinoro amin'ny fifampiresahana. Liana aloha ny olona hoe misy kandida vaovao tanora afaka hiasa, afaka hifampiresahana hoa satria izaho olona teo amin'ny vahoaka, olona mitovy aminareo foana ihany fa tsy hoe olona nilatsaka avy aiza akory. Dia ny teneniko amin'ny olona foana hoe aza manaiky fitahana hoa hoe ao anatin'ny propagande no anaovana an'izao asa rehetra rehetra izao fa izay tena travaux d'urgence tsy maintsy atao aloha no vitainay satria ny orana ho avy fa entanina ny olona hahatsapa tena mihitsy hoe ny fomba ny fotoana iasana dia ao anatin'ny taom-piasana no anaovana ny asa rehetra. Tsy nisalasala ireo mponina tamin'ireo fokontany sy ny secteur izay nandalovan'ny kandida nizara ny manahirana azy ireo. Voaporofo tanteraka nandritra ny fotoana fa kandida akaiky ny vahoaka i Rina Randriamasinoro. Eo matory eo, eo amin'io varavarana io. Rano, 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 rano. Amin'ilay maraina dia izay no tany resaka taminao dia amin'ilay maraina manomboka ny miandry ny vahoaka. Mandeha ny tsena. Eo eo. Eo. Mitondra ny taratasy fampahafantarana izay. Efa manana tsika. Efa manana. Manantena fanohanana e. Tsika mifanohana foana. Misaotra betsaka. Zay zao le asa no tena mba andrasanay fa tsy ipetrapetrahanay tsony. Jerena akia le zanak'olona fa ze lany efa tsy hita le fiasana ohatran'ny tsy misy mihitsy. Tsarinay izy mba manana an'ity toerana ity dia mba azahoana trano be dia be. Manantena anareo zany zay e. Andamosinareo zay. Iny anay io e! Misy fangatahana zany. Iny anay io. Kandida avy amin'ny vahoaka ary hiasa ho an'ny vahoaka i Rina Randriamasinoro. Tsy ny tanora ihany no nandray am-pifaliana ny kandida nandritra ity fotoana ity fa hatramin'ireo zokiolona izay nanome tsodrano azy. Zay, misaotra. Fa tena Nirina Marialika ny anaran'izy io. Anisan'ny tim Voangy Nirina Marialika. Tsy menatra ianao e. Ah, zay no fitenenako anao. Manao ahoana neny a? Zay, tso-drano zava-mahery. Manantena anao. Ah? Eto am-bavaka. Misaotra neny a. Misaotra indrindra. Misaotra betsaka. Alefa Rina! Calendrier amantarana an'ilay daty ao anatin'io a. Ireo dia misy programme ao anatiny ao. Dia manohana eto. Eny ary. Misaotra dada. Ndao ary. Mirary soa e. Salama dada. Mitovy sa tsy mitovy? Sady bogosy no be dia dada. Manantena fanohanana avy aminao e. Salama salama tompoko, salama tompoko. Salama zandry. Manantena fanohanana e. Mahafinaritra, mahafinaritra. Enga anie. Ie. Zany e. Ie. Tanteraka izany raha manampy. Misaotra tompoko. Mangataka mahitsy ianao tianay mahitsy hetaheta rehetra. Tena efa henjana ny entinay a. Zay. Zay mahitsy. Manao ahoana aloha e? Salama. Manao ahoana rehefa? Programa ty fa misy calendrier ihany ao ambadika ao. Manantena fanohanana. Firy le numéro aloha fa tsy tsy hainao firy a. Manantena fanohanana. Miala fotsy e. Mahafinaritra e. Ela komena.